Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafaliana indray ny honana aminao an'ity anio ity anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'ny telo andro manaraka izany hoe ny talata sy ny alarobia ka hatramin'ny alakamisy dia ho hita taratra hatrany ny fibahanan-toeran'ny tsokan'ny alizay. Izany hoe amin'ny ankapobeny aloha izany dia hangatsiatsiaka ny andro indrindra fa ny atoandro ara dia mbola ho heno hatrany izay hatsiaka izay aty amin'ny Ilany atsinanany afovoan-tany hatrany aty andrefana moa dia masoandro mibaliaka aloha no tena hibahan-toerana hatrany. Aorian'izay kosa manomboka ny alakamisy tolakandro dia efa ahitana fiakarana tsikelikely indray ny maripana ambony, izany hoe efa ndimbindimby eo izany ny volon'andro ririnina sy ny andro mafampana ny tolakandro ho an'ny amin'ity herinandro ity. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ary mahakasika ny telo andro manaraka. Ho an'ny rahampitso maraina dia ahitana orana malefaka miatoato aty amin'ny Antalaha sy Ambatosoa, Analanjirofo ka hatraty amin'ny Toamasina aty. Andrahondrahona mety arahana erika aty amin'ny lalatsanan'ny Analamanga, mahazo ny Alaotra Mangoro sy ny lalatsanan'ny Amoron'Manisy sy Vakinakaratra iny. Mandrahondrahona ihany koa aty amin'ny Atsimo Atsinanan'Nosy. Any ankoatra izay dia masoandro mibaliaka no tena iban-toerana. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny ataontsika hoe orana malefaka miatoato aty amin'ny tapany atsimon'ny Sava, mahazo an'ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo tonga aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana aty. Haka endrika erikerika izany aty amin'ny faritra Mangoro. Somary mandrahondrahona hatrany ny andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny Analamanga, Amoron'Mania sy Vakinakaratra rehetrarehetra iny ka hatraty amin'ny Haute Matsiatra. Mety arahana erikerika hatrany ihany koa nefa izany ny takariva. Ny ankoatr'izay dia mibahan-toerana ny masoandro. Ho an'ny mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia anodidididina ny folo ka hatramin'ny 19 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Mangatsiaka ny andro na ny maraina na ny tolakandro. Anodidina ny 22 ihany koa ny mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana, mangatsiaka ihany koa izany. Ary aty amin'ny morontsiraka andrefana moa izany dia 25 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Misongadina ny hafanana any Maevatanàna sy Mahajanga any, 32 degré celsius. Toetsika ho an'ny tontolo andro ny alarobia hatrany dia mbola hita taratra kely aloha raha ho an'ny alarobia ny tsokan'ny alizay satria dia hiseho izany amin'ny endrika ora malefaka aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana, erikerika kosa aty amin'ny Alaotra Mangoro sy ny lalatsanan'ny Analamanga, andrahondrahona amin'ny lalatsanan'ny afovoan-tany, hibaliaka amin'ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Eo amin'ny lafiny maripana ary dia anodidina ny 16 ka hatramin'ny 19 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Ny maraina no somary mafampana hatrany aloha satria dia 10 ka hatramin'ny 12 degré celsius ny mangatsiaka indrindra. Morontsiraka atsinanana kosa dia 22 ka hatramin'ny 24, ny morontsiraka andrefana anodidina ny 30 degré celsius. Amaranantsika an'izay dia ny toetry ny andro any tontolo andron'ny alakamisy efa hita taratra hatrany ny fisian'ny andian-javona ny vao maraina aty amin'ny lalatsanan'ny Vakinakaratra Amoronmania sy Otomatsiatra iny, mety hitratra aty amin'ny tapany atsimon'ny Analamanga izany. Rahona no miserana ny tolakandro aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana sy manodidina ny Maroantsetra aty. Ny ankoatr'izay dia baliaka ny masoandro. Eo amin'ny lafiny maripana ary dia anodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Tafakalatsaka hatramin'ny 8 degré celsius kosa ny mangatsiaka indrindra ny vao maraina izany aty Vakinankaratra, anodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius mafana indrindra aty atsinanan'ny Nosy ary dia 24 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Maevatanàna hatrany no ahitana 32 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany moa ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.